Ampifaliana hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy ny hitsidihanay ny tokantranonao amin'ny alalan'ity fandaharana ity. Manolotra ny arahaba tompoko. Dia mbola izay hatrany no mandrafitra ny toetry ny androntsika ka vokatr'izay dia saika hahazo orana hatrany ho an'ny rahampitso ny morontsiraka atsinanana raha toa ka andrahona ary mety ho arahin'erika indraindray any amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Fa hisava-miandalana eo ihany kosa anefa izany any amin'ny alahady any ary ho maina ny andro saika manerana Nosy afa-tsy ny any Maroantsetra sy Antalaha any izay ahitana orana malefaka. Raha mahakasika ny maripana kosa dia vinavinaina ahitana fiakarany kely ny maripana ambony indrindra any amin'ny alahady any. Ho mafy kosa ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny iray ampahatelon'i Madagasikara aty sy ny any atsimo atsinanan'ny Nosintsika any. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana any aty Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana sy Mananjary raha toa ka andrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Toraka izany ihany koa ny any Vatovavy-Fitovinany, atsimo atsinanana, mipakatra aty Taolagnaro aty fa ho arahin'ny erika izany indraindray aty amin'ny Alaotra Mangoro. Ho an'ny ilany andrefana kosa dia hibaliaka be ny masoandro fa hifandimby amin'ny rahona izany ho an'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ho an'ny hariva kosa indray dia azo orana kosa ny aty Antsiranana, Sava sy ny any Analanjirofo any. Raha toa ka hanao endrika tandrifin-drahona izy any aty Nosy Be Sambirano aty. Andrahona kosa ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Toraka izany ihany koa ny any Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Ho an'ny faritra sisa moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro na hibaliaka mihitsy ary ny masoandro. Ny mari-panova vinavina ho ambany indrindra ho an'ny rahampitso ary dia 9 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra. Ho antsika eto Analamanga sy ho anareo any Fianarantsoa any dia eo amin'ny 12 degré celsius eo ho eo. Ny mari-pana ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 33 degré celsius Hitantsika aty Nosy Be Sambirano. Raha ho an'ny faritry ny afovoantany kosa dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius eo ho eo. Hamaranantsika azy ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika e. Azo orana tandrifin-drahona arahin-kotroka ny any Bangkok raha toa ka andrahona ny andro any Paris. Hifandimby eo ny rahona sy masoandro any Milan, Maurice, Comores sy Nairobi, fa hibaliaka be ny habe-masoandro any Johannesburg sy La Réunion. Azo orana tandrifindrahona kosa ny any Seychelles. Dia izay sy izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity e! Manome fotoana anao ny tenako ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko!